Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Fanalahidy. Tantara nosoratan'i. Njaka Annie. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Angola Mpitia, Aina Tantely, Fitia Idealy. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Ny Aina Razafy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rotsy fitiavana. Ty andeha ho aiza tokoa moa izany za ty e? Ny andro alina. Sa ve andeha ho any amin-dry Koly e? Maizina be koa anie ny lalana e! Aleo arehitra aloha ity torche-n'ny telefaoniko ity. Tsia, fa inona koa ry aloha ry? Ohatran'ny hoe misy zavatra mangirangirana izany. Aleo jerena akaiky e! Ary olona kay izy izany? Tena olona io! Toa maratra be! Tena maratra be mihitsy! Ary lehilahy? Aa! Fa tsy kolo ve ity? Fa naninona ary? Sady tsy mahatsiaro tena izy izany. Dia inona ny ataoko? Aa! Aleo antsoiko aloha maman ka! Allô? Nata! Fa aiza ndry e? Vonjeo re maman! Fa maninona ndry? Tongava aty amin'ilay lalana misy ala handany anankiroa aty ry maman zaho a! Misy marary ato. Fa aiza aloha izany e? Tsy haiko re fa aty andrefan'ny tranontsika aty a! Humm hay! Hitako io ka! Haingana re maman a! Ho avy aho. Faty ato ihany ity olona ity. Eny hoa, ho avy ary aho. Fa ahoana izao ry Nata? Fa nataon-dry inona io zanak'olona io? Je suis pour rien maman a! Fa iza izany no nahavita an'izao? Je viens juste d'arriver. Ary tsy ilay naman-dry iny ve ity? Ie, izy io. Ary ampio maman hanatitra azy any aminy dia any izy tsaboina. Humm! Tena tsy fanaon'kolo mihitsy izao ka! Fa tena kaiza re izany ny zanak'ondry Andriamanitro? Aleo hoe jerena daholo ny lalana rehetra ka! Ary, ary misy olona mingonongonona anie izany e! Sady eto akaiky eto mihitsy. Andraso e! Tsia! Hahita loza any nga ndry e! Koly! Zanako! Koly a! Maman'i Koly! Loza! Koly a! Tsy ataoko vita mora izao ramatoa a! Hainareo izany namono ny zanako! Tena tsy vanona nareo! Tsy vanona e! Tsia, tsia ka! Koly a! Koly a! Eo mofoasa be ianao zanako. Tsy aleo ve e? Entina mody aloha izy ry maman Koly a! Mba ianao e! Aza kitikitihanao zanako a! Kay! Tsy fahampiry ny nataonao an-janako izao ramatoa ty a! Aa! Aleo entiko ny zanako. Tsy maintsy hifaly aminareo zaho e! Ndao Tsy Nata! maintsy hamaly faty aho a! Ndao! Tsy nanina ve ianao Nata? Koly a! Dia efa nanao ahoana ianao izay anaka? Efa salama re ry mama a! Izany? Eh! Fa inona tokoa aloha no nahazo ahy e? Tena tsy misy tadidiko mantsy. Eh! Nisy namono ianao e! Saika maty mihitsy aza. Izany ve ry mama? Dia iza no namono anah? Iza moa fa tsy ry Zisy mianakavy e! Mama Nata ve? Ee, izy mianaka mihitsy ko! Soa ary fa tonga ara-potoana an! Raha tsy izany efa matiny teo ianao. Tena tsy nampoiziko izany. Marina e, tsy nampoiziko mihitsy. Izany anie no efa nampitandremako anao foana e! Ary matoria aloha maka aina fa reraka anie ianao e! Za aloha hanetsa vetivety. Eny re ry mama a! Aleo tokoa aloha hatory kely fa tena mbola reraka mihitsy. Dia aza mivoaboaka mihitsy aloha anaka a! Mbola tsy tomombana tsara anie ny fahasalamanao io e! Eny hoa fa aza manahy ianao. Tena tsy nampoiziko hahavita an'izany Nada a! Soa mba tsy marina ary izany e! Humm, aleo andehanako any an-tranony any mihitsy aloha ka. Tsy mandry mihitsy ny saiko. Kay, tena mbola henoko marary mihitsy izany ila kiboko izany. Soa fa efa akaiky. Iza koa iny lehilahy miditra ao amin-dry Naty iny? Aleo hiodonako atsy ambadiky ny trano atsy e! Soa aloha fa mba efa tranainy be ity trano ity e! Varavarana koa efa mba misy loadoaka ihany. Dia aiza anefa? Hay eto ka! Eto amin'ity makarakara ity. Sady mahita tsara eto no maheno sy miteny rehetra ao. Aiza ry Kalatina a! Tsy le dimidimin-doza iny indray ve izany? Haninona aty indray ity e? Aky ny anjarako aho e! Tsy maintsy azoko eto androany izay. Aza dia miana-kendry aty amiko aty a! Tsy mbola ampy an'ity nga no nanaovako an'ity tamin'ny farany? Sa fahafatesana mihitsy no tadavina? Hum! Sady tokony alefa hanaraka an'i Liva any koa ity fa sao hanimba ahy eto. Sady efa reko fa hum! Mbola any ny harem-be. Tena mahavetsy k'aly ity a! Tsy misaraka mihitsy ny basiny e! Andao fa mbola hifankahita tsika e! Lasalasa any koa e! Fa iza iny ry maman? Shh! Olona mitady hisompatra ny fiainantsika fotsiny iny ry Nata a! Hay ve? Maman a! Maman ô! Mifona aminao aho tamin'ny tsy mety nataoko anao. Tena diso aho. Sady tsy manana afa-tsy ianao koa aho. Désolée maman a! Tsisy hifona ndry re izany ry Nata a! Za anie no diso e! Si maman a! Je suis coupable. Vidanao hatramin'ny namono olona noho ny fitiavanao anà. He! Tonga saina ihany ry zanako marina. Ho an-dry avokoa ange akia ny nanaovako an'ireny rehetra ireny e! Ary tadidio fa mbola noho ireny no naha-toy izao antsika. Merci maman a! Tena tsy nahapoiziko. Tena marina ihany izany ny tenin'i mama. Dia izay sy izay letsy ny zava-nisy e. Hay ve e! Tanza be koa izany an! De de inona lty ny kasain'lah atao? Ka mila ny fanampian'lah letsy ah! Mila mitady ny marina aho. Ity ny fanalahidy tokana hitako fa hamaha an'izao olana izao. Ka lazao ary aloha izay atao sao dia tsa vitako. Ka henoy tsara ary aho e. Ee. Nata a! Nata hoa! Ajanony amin'izay ity hirahiran-dry ity ka! Matoria amin'izay fa alina be izao. Zay indray maman. Aa ajanony amin'izay hoa! Ary mandeha matory amin'izay ndry. Tsy lety e! Maman kosa e! Efa alina be ne hoa izao e! Chut! Bonne nuit ary maman e! Bonne nuit koa ndry! Ary aleo koa hatory ka! Ah! Sady kay efa amin'ny 9 ora alina izao. Ny sofiko ve lalodalovana sa misy mandehandeha any an-dalantsara any? Sady manantona aty mihitsy anie izany e! Matahotra aho. Io fa misy mamoha ny varavarana, tsy afaka mihetsika koa aho, sady mihidy ny vavako. Maman a! Maman! Fa iza nareo e? Fa iza hoa? Aza manantona anah ka! Misy manampina ny vavako. Fanina be aho te hatory. Tena torimaso koa iny alina iny e. Aleo aloha hitsangana hanao dite ka. Dry, ary toa tsy nidiko ve izany ny trano alina sa soa mba efa mivoaka koa sy kiala Nata ka. Ndraso hoe e! Nata a! Ato ihany ve ndry e? Dry, ary tsy ato anie izy e! Fa nankaiza izany? Amin'izay indray mikorontana be ohatran'ny inona ny tranony? Ee, mety efa lasa mivoaka any ngambany. Shh, aleo aloha hanao dite fa heverinao ihany iny rehefa noana e. Ary aiza ary za zany e? Kay, marary be koa izany lohako izany. Ah, izay vao tadidiko. Nisy naka an-keriny aho ary inona ity toerana ity? Trano kely tsisy n'inon'inona, misy varavarana. Humm. Mihidy be avy any ivelany koa ity. Ary hevitra hafa koa kay ny ato ambadika ato a! Tazako hatreto. An! Nijanona misy olona tany. Ndry! Toa tsy namotra any fa nijanona ao. Ary misy cage kely kay eto ambany eto. Io fa nosokafany. An! Hanatitra sakafo. Eh oh! Eh! Vonjeo re ah! S'il te plait monsieur! Mifona re tompoko! Fa voay ato aho! Voay ato aho re ah! Eh oh! Tena lasa izy marina. Mba iza ary iny e? Tsy hitako koa moa ny endriny hoe lehilahy sa vehivaviko. Sady lava no manao akanjo mainty be. Fa nankaiza ary Naty e? Tena tsy nody mihitsy izy. Aleo aloha averina jerena aloha ny efitranony ka. Ato koa moa mikorontana be ohatran'ny inona. Ary misy dian-tongotr'olona izany. Sady ngeza be. Dia, dia sanatria ve? Andraso e! Ary misy taratasy izy izany. Aleo hoe vakiana. Eto am-pelatanako ny ain'ny zanakao. Mila omenao fotsiny izay nalainao kanefa tsy anao. Any aminao ny fanalahidin'ny fahafahan'ny zanakao. Nata! Nata keliko! Re nisy naka an-keriny izany ianao. Fantatro ny olana vitan'izao. Setra! Matoky anao androany. Ny zanako nikitikitihanao. Aiza moa ilay basiko teo? Ty eto. Ho avy aho zanako a! Ho avy aho. Malagasy FM nanolotra ho anao teo. Fanalahidy. Tantara nosoratan'i. Njaka Annie. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Angola Pitia, Aina Tantely, Fitia Idealy. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Nalijao ary Ny Aina Razafy. Nandray feo sy nandrindra ny lafiny teknika. Fanamby. Nanatontosa. Rojo Fitiavana. Mbola hitohy. Malagasy FM 91.4 Megahertz. Kalokalo sy hirahira. Hirahira sy kalokalo. Eo am-pelatsasatra. Malagasy FM.